antsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy antsika sanjy vaky siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra nisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Iventesuiravao ny tompo, irao ny tompo ry tany tontolo. Fiandrianana sy fahamendrehana no mialoha azy, hery sy arevaka no ao amin'ny toerany masina. Mbola ankafaliagna trany ery mpiaino ajaigny no entiny miarahabantsika jiaby. Fatratran'izao alahady tsotra fahefatra mandavantaogno taona A izao, masoandro be lohataona i Kristy ka tsy mifidy olonkosoavina. Izay gny lohahevitra izay naroso ny fiangonana reny ho antsika zanany zegny no ndeha arahantsika ka hodinihintsika amin'ny alalan-dreto vaky teny telo izay naroso ny fiangonana ao antsika ka arahiny ny toriteniny izy monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Vaky teny masina voalohany, bokyny sofonia mpaminany. Mitadiavan'ny tompo ianareo manetry tena rehetra amin'ny tany, izay efa nanaraka ny lalàny ka tsao ny fahamarinana ka tsao ny fanetrentena. Ho tafahaliko angamba ianareo amin'ny andro ny fahatezeran'ny tompo. Avelako eo aminao ny vahoaka ambany sy manetry tena anankiray izay atokony anaran'ny tompo. Ny sisa amin'ny Israely dia tsy ianao tsy marina na ilazalainga, ary tsy ahitana eo ambavany intsony izay lela mandainga. Fa hihinana sy andry feizay izy ireo, ary tsy hisy olona anetetra azy. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alleluia! Alleluia! Nampahiratra an'Jehovah tompo, Alleluia, Alleluia! Ary tsara avokoa saina tany, saina tany tety amintsika tsara avokoa. Amin'ny andro rehetra, ary azany Andriamanitro raha mbola velonaina. Aza mba mitoky fona amin'olona mpanapaka, na misanaka olombelona sa tsy afaka mamonjy. Raha
ni reni e mi veri na mitani arishani arishani maravani fikashani alleluia alleluia nampaira chanza bantu nampaira chanza bantu Alleluia, Alleluia! Arsalaf kuwa, shana tami, shana tonke diyam tika, sarav kuwa, shana tonke diyam tika, sarav kuwa. Jemali chizakoba arishama na utuya nishituwa jemancha dia ishile na murna runitani ya mandanicha mamiranu mashimbeshi dia umilirecha lepitani na limarina Mana kiza duria Ani manu meni lalini Ani lewa paurina Liwe manu mesakafu Waninona mitufezaka Lishituwa kule mama Nifatura nipikiacha Alleluia Alleluia Chanza bantu Alleluia, Alleluia Arsaraf kuwa Shana tami Shana tonke diyam tika Saraf kuwa Shana tonke diyam tika Saraf kuwa Nishitumpu tini marina, shimiyaru ni vaindi, tumpu wani likambuti, bami nipitunja tena. Nishitumpu mapibiuna, yalea yulunati. Nishitumpu deanzaka, umanja kisha duria. Enisi nisiona, Nulayane manitau Amitana mifanimi Alleluia, Alleluia Wanirai ni mancha Sinishana kandinyuri Sifanabi suluvava Fiderana siniyaza Alleluia, Alleluia Arisaraf kuwa Shana tani Shana tonke diyam tika Saraf kuwa Shana tonke diyam tika Saraf kuwa Shana tonke diyam tika Saraf kuwa Vakten masna afarua, taratas voluan masnda pol apostoli, wan kristianna tan korint. Ri kristianna avana, dzire wange izatu yanare voantwe, tifirnu endi arakinuf, tifirnu maeri, tifirnu avrazana, fa izea tonzo tulzoa dala nune fidina diamantra, ampamena tanyendi, izea tonzo tulzoa malemi nune fidina diamantra, Hampa mena chan maeri. Ari zei varazana ama nafanesu amnizotulzou. Dienetou utsimisiazi. Nunifidina diamantra. Atintina nmisi. Batisi nufu iriariana eu anachena diamantra.
fa avy aminy no mahao amin'i Kristy Jesoa anareo. Dia ilaina ataon'Andriamanitra fahendrena sy fahamarinana ary fahamasinana amam-panavotana ho antsika. Mba ho tanteraka ny voasoratra hoe izay mirehareha aoka ny Tompony ho reharehany. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Alleluia, Alleluia, Uya, Alleluia, Alleluia, Uya, Evanjely Masina nosoratan'ny Masindahy Matio. Tamin'izany andro izany no nahitany vahoaka i Jesoa dia niakatra teo an-tendrombohitra ary efa tafapetraka izy dia nanatina azy ny mpianany ka niloabava izy nampianatra azy nanao hoe sambatra ny manitra ampanahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra, sambatra ny malemy fagnahy fa izy nandovan'ny tany, sambatra izay mitomany fa halana alahelo, sambatra izay noana sy mangetaheta ny fahamarinana fa hovoky izy, sambatra ny mamindra fo fa hamindrana fo izy, sambatra ny madio fo fa ahitan'Andriamanitra izy, sambatra ny tia fihavanana fa antsoina hoe zanak'Andriamanitra izy, sambatra ny miaritra ny fanenjena noho ny rariny fa azy ireo ny fanjakan'ny lanitra, sambatra ianareo raha tevatevaina sy enjena ary ampangaina lainga amin'ny ratsy rehetra noho ny amiko, mifalia sy miravoravoa ianareo fa lehibe ny valisoanareo any an-danitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo dera ny hoanao ry Kristy. Ry Kristiana havana, araka ny efa nilazaisika raha nanomboka ny izao mandavataona izao sika, fa fandaliana mpinoana no atolotra ny eglizy amin'ny alalan'ireo vakiteny mba hitoetra eo amin'ny fiainantsika tokoa izy soa, ary isika manokana eto amin'ny arsidiosezy atao'ny provinsy eklesiastika avaratra misy an'ny Mahajanga, Port-Berger, Ambanza ary Diego, araka ny efa nivolanisika matetika anoizasika ny fivelomana ny vokatry ny famindrapon'Andriamanitra ka anteraka ny fiainasika reo asa famindrapo, asa aranofo arabatana fito, asa arapanahy fito miampy an'ilay asa kazina sy fikolokoloana ary fanazana fiarovana ny tontolo iainana mba ho tranobe ombonana olovan'ny taranaka faramandimby ity tanysika ity, dia nandray lohevitra anankiray isika Jésus contemporain qui chemine avec nous Jésus eo anivosika miara-dalana amintsika, ka raha nandinika iza marinary Jesoa ho asika hatramin'ny alahady faharoa mandavataona ary amin'izao alahady fahefatra mandavataona izao, araka nefa nilazaisika ihany koa dia mandalina manokana ny evanjelin'ny Masindahy Matio isika, ka i Masindahy Matio dia nanoratra manokana ho an'ny jody
karaha katesizy anankiray. Ary isika raha teo amin'izao fandalianam-ponoana zao de nametraka ny katesizy ho fototra n'izay fandalianam-ponoana zay, ary miezaka isika amoka sikelikely ny katesizy andalianasika n'izay finoana zay, satria ny katesizy araka ny fantatrasika dia ny ezahna ho izy ny fotopototra, zany hoe ny fototra ny finoana araka ny taratasy pastoraly farany teo. Ka raha izay tokoa ary masindamadio mampianatra anyre ny vahoaka zao di dia nangoniny amin'ny arakaraka ny lohevitra ny fampianaran'i Jesoa sy ireo famantarana fagagana zany nataon'i Jesoa anampy fa i Jesoa tokoa ny Mesia ilay nandrasan'ny vahoaka Jody, ary dia izy tokoa ny famonjenao asika, ary izy miara-dalana amintsika ho isika, ary dia izay no ezahsika. Ary amin'izao fandalianam-pinoana ataontsika amin'ny mandavataona zao ihany koa, ka mitialahty ary dia ampisay ivyny matio amin'ny alalan'ny toriteny eny an-tendrombohitra manomboka ny fandalinana ny toriteny an-tendrombohitra isika, de nampisahiviny matio ary ilay fampianarana lehibe no ariny andriamanitra ny vahoakany tamin'izy namolavolany vahoakany tany amin'ny tendrombohitry ny Sinay, ka azo ampitoviana ampiarina sara ary azo sika onina sara fa karaha nanoregnany andriamanitra ny vahoakany tany an-tendrombohitra ka nanomezany an'ireo teny folo zay matetika moa ataosika hoe didi folo, fa teny folo teny mahavelona toro lalana teny manazava fa ity no lalakomana, dia karaha izay koa ny toroteny tendrombohitra teo tendrombohitra nataon'i Jesoa ho an'ny vahoaka, satria izy ihany koa dia araka ny fantatrasika ho fanoizana ny testamenta taloha, ary manorona an'izay fianakaviambean'andriamanitra zay olo raika an'andriamanitra, ka manolotra ny teny tonga ny vahoakany ho zanak'andriamanitra, ho fianakavian'andriamanitra. Ka ny tanjona amin'izay dia ny asambarana dia ino sika, ary amin'izao alahady fahefatra mandavataona zao ny fampianarana mikasika ny asambarana, ary dia sahady alohan'ny amakavakasika azy dia ho hitasika ary fa sy araky ny fisainan'izao tontolo izao, araky sy araka izay fiheveran'izao tontolo izao, sy araka izay fahendrena apetraky n'izao tontolo izao ny asambarana. Matetika tokoa manko raha ny fisainan'izao tontolo izao ny jerena, raha ny fomba fijerin'izao tontolo izao, raha araka izay lazaisika zay hoe fahendren'izao tontolo izao, raha ohatra ka fahendrena tokoa, satria ny fahendrena dia mitondra amin'ny fahasoavana, mitondra amin'ny tena soa tena izy. Ka eto nefa araka nylazaisika, raha ny fijerin'izao tontolo izao ny asambarana dia fananana an'izao sy izao, ary mahatonga ny olona maro iavina iheboebo ipoerapoera, fa araka ny fampianaran'i Jesoa dia sy ny fananana no mahatonga ny asambarana, fa nytoetranao ny mahanao anao sambatra ny mahantra ampanahy ho izy, fa andovan'ny lanitra izy, izany hoe ahazo ny asambarana. Dia hitasika ireo asambarana valo azo sika lalinina araka izay fampianarana nentina zay sy ny fananana izany, fa nitoetra ny fonao raha kombre tokoa ny fonao dia zay hita asambarana ianao raha
feno ny fonao de zay hita ny tena fiadanany ianao, ka izay ny tiana ambara voalohany, ka izay ny lakle hoentisika mamaky anio asambarana valo io sy ny fananana zany no lohalahara loharano sy ny fototra azahoantsika ny asambarana. Fa nitoetra sika ary de ambaran' Jesosy io ary nitoetra sirairay, miala siny ao raha mampisongadina amin'io asambarana io lay lohevitra hoentiny ny tanora, izay indrindra ry tanora hitasika arak'izay ary, fa sy ny fananana no mitondra ny asambarana, ary sy ny fananana no lova tena sarobidy indrindra fa ity tanysika ity. Ary ao anatin'io tany io misy arena, arena tena izy, ary raha vovo raha samy ao anatin'ny famokarana ara-dalàna sy araky ny rariny sy nisiny izy, araky ny teny averintsika matetika hoe arena ny arena raha mamokatra, ary mamokatra ho an'ny be sy ny maro. Ary de izay indrindra hitasika ao amin'io asambarana valo io ny hoe sambatra ny malemy fanahy, fandovan'ny lanitra izy, fandovan'ny tany izy. De izay tokoa raha malemy fanahy isika, zany hoe afaka sy anapotika ny hafa, afaka ifandray amin'ny hafa, afaka ifandray amin'Andriamanitra indrindraindrindra, ary afaka ifandray amin'ny zavaboary. De ho lavitra ny fanapotena, ka raha sisy ny fanapotena dia amokatra ny arena tena isika dia ny fihavanana sy ny fifankatiavana, ka ifanasoa isika, ka raha ifanasoa isika dia andova ny tany tokoa. Hitasika ary fa arak'izay voalaza zay toetra izy, dia zavatra nakiray tiako asongadina ihany koa, de ity raha mijery ny asambarana sika dia programa sy mijery ny lasa, zay manko ny fitiavatena, zay le fa hoe isika hoe manangona, manangona fananana, dia mijery hoe ahonany ny lasa azahoko mandamina ny ho avy. Fa eto kosa miainga amin'ny fiainanao amin'izao avozinao zay, dia anaovanao programa sambatra ny malemy fanahy, sambatra ny mahana, sambatra ny dia fihavanana, programa apetraky ny Jesosy. Ary raha tanteraka io programa io de manorina mampasiahy an'ilay vahoaka n'Andriamanitra zay fantatrasika fa io Andriamanitra no namolavolan'io vahoakan'io avy amin'ny fanandevozana tany Ezipta ho any amin'ny tanina mpanantenaina. Ary de izay koa ny programan'ny fahasambarana valo, avy amin'ny fanandevozan'ny fahotana isika ka mandalo amin'ny paka batemy tonga zanak'Andriamanitra tsy lovin'ny fanahy masina, ka mizotra any amin'ny fiainana mahazanak'Andriamanitra, ka mitondra sika amin'ny fiadanana marina. Ary de izay no tian'ny sofenia mpaminany ao amin'ny vaky teny voalohany, ka mitarika ansika izy hikasaka ny fahamarinana sy ny fahama sy ny fanitretena raha tisika tokoa ahazo an'izay asambarana zay. Io zany no toe-panahy ampianarin'ny vaky teny amintsika, ny toe-panahy ao anatin'ny fahamarinana ary ao anatin'ny fanitretena. Ary de izay no mahatonga sika fa indrindra amin'ny sekoly katolika nametraka amin'izao programa ny lohevitra hoe ny manao ny marina no endry, ary ny endry no mahafaka sika satria matoa isika mikorontana karaha izao, dia sy mipetraka tokoa ny fahamarina sy ny fanitretena. Ka raha te azo ny asambarana valo sika araka ny lazaisika teo, dia ny fikatsahana ny fahamarinana sy ny fanitretena. Ary manana modely sika dia ao Masin'i Marie, ao Lucien Boutevachoux, ao Victoire Rachaumanarivo. Ary dia izay koa no mbola ampisehivy ny i Masin-Dahapoly ao amin'ny vaky teny faharoa, ka ananarany asika mba ho
hoy andriamanitra mandrakarivany no hoentsika horiariasika ho hikasaka mandrakariva ny voninahitra andriamanitra isika. Raha izay tokoa no ataosika dia tanteraka ireo asambarana valo eto mpamarananao, dia tiako ihany no mampasiahy azy ireo. Sambatra ny manitra fanahy, fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Sambatra ny malemy fanahy, fa izy no andovan'ny tany. Sambatra ny mitomany, fa alana lahelo izy. Sambatra izay nona sy mangatahita ny famarinana, fa ho voky izy. Sambatra ny mamindra fo, fa amindrana fo izy. Sambatra ny madio fo, fa hahitan'Andriamanitra izy. Sambatra ny ti fihavanana, fa ansoina hoe zanak'Andriamanitra izy. Sambatra ny miaritra ny fanenjena noho ny rarany, fa azy ireo ny fanjakan'ny lanitra. Ireo no fahasambarana atolon'i Jesosy asika ho isika, araka nylazaisika sy ny fananana ireo, fa toetra sy maintsy ananana. Ary azo lazaina fa programa apetraky ny Jesosy amintsika, ary ho asika tanora ny programa manokana amin'ity taona ity, dia mba hiezaka isika anana ny fahalemem-panahy. Mila tanora manana fahalemem-panahy ny diosesisika, ny tananantsika siraikiraika avy. Ka amin'izay dia andovan'ny tany isika, zany hoe lanitra sovao ny tanytsika, ka iaina ao anatin'ny fiadanana sy ny asambarana isika. Ry Jesosy zokinay io, natorinao anay androany ary ny lalakombana amin'ny tena fiainana, dia ilay fiainana mitondra amin'ny asambarana izay ianao no nivelona azy voalohany. Ka engany izahay anakanao, anaradianao, ka hiezaka mba anana fanahy diovinao, ahantra fanahy izahay, alemy fanahy izahay, alahelo izahay amin'ny fahotana, itomany amin'ireo fahotananay izahay, angetahetany fahamarinana izahay, ka mpanjaka ny rariny sy ny hisiny araka nampianarina ho anay. Amindra fo izahay, ka hifankatia, hifanaza, ary dia hodiovinao tokoa ny fonay, ka hitanao mandrakariva amin'ireo manodidina anay, ary dia hiadam-pinaritra ao aminay izahay, ka ampanjaka mandrakariva ny tena fihavanana. Ary amin'izay dia ho fantatry ny olona fa mpianatra ao izahay, zanak'Andriamanitra, zanakiny ray, mandovany ray izahay. Engany izahay, na dia mety maro ny sedra eo amin'ny fiainanay, na dia ho enjena azy izahay, dia hifikitra aminao mandrakariva, ka azo nyzay ny fanjakan'ny lanitra, ary indrindra koa tenyizao anitatra ny fanjakanao, ka hikasaka mandrakariva ny fahamarinana, ary ao anatin'ny fanetretena mba ny voninahitra trao hatranyny no hita amin'ireo ataonay rehetra. Aoka tanteraka izany, naranyray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fany fasioavan'Andriamanitra, miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky sy iasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous. Sisika toa fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky sy iasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesosy, ilay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raiky, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasafa an'izay.
olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Sous-titrage Société Radio-Canada.